miditra amin'ny zomahery ny fananganana ireo vondrona parlementaire ao Tsimbazaza. Mandeha ny feo fa noho ny ady varotra sy ny fifandresen-dahatra mafotaka eo amin'ny HVM sy ireo député tsy miankina no anton'izany. Nomena herinandro ve ny HVM mananganana ny vondrona parlementairany. Isy amadika palitao ve ireo député tsy miankina efa niditra tamin'ireo vondrona politika efa nijoro tamin'ny fomba ofisialy toy ny UDI sy ny PATRAM iova ho HVM. Fiakarana hatramin'ny 500 ariary no andrasana amin'ny vidiny solika atoato. Fiakarana izay tsy azo elana intsony idirana amin'ny fampiarana ny vidiny tena izy na ny vérité de prix. Tsy azo idivirana araka izany ny fiatraikana amin'ny vidim-piainana amin'ny ankapobeny. Mety afaka hampiena ny vidiny solika kosa nefa ny fanalana na ny fanafoanana ny abala ny fanjakana amin'ny fampidirana solika eto Madagasikara. Manasitrana, manao fahagagana, mitsangana amin'ny maty, mampitombo harena, maniry ohatry ny anana ny antoko-pivavahana eto amintsika. Misy ny lalàna mifehy azy ireny. 100 amin'ireo antoko-pivavahana mahery ny 700 eto Madagasikara ihany anefa no voasoratra ara-dalàna araka ny antotany izy avetsy amin'ny ministera ny atitana. Tao anatin'ny 7 minitra monja no nitetezany onjan-drano mahery indrindra tao Brésil teo amin'ny halavirana 3 kilometatra. Ity no onjan-drano lava indrindra vita tao anatin'ny fotoana fohy voarakitra ao anatin'ny boky Guinness. Ny andindiny avetrana. Mety azo antsika mitampoka ny lozam-pifamoivoizana. Miaraka amin'ny fiantohana tierce collision aro na iza trano mpiantohan'ilay fiara ny fandohana dia ho raisina an-tanana avy hatrany ny fanamboarana ny fiaranao. Aro miaina sy miary mandrivon'ny vato. Et les enfants, dans quelques jours, on va célébrer la fête des mères. Quel cadeau tu vas offrir à ta maman? Un brushing. Et toi, Fabio? Une fleur et un rice cooker. Nous allons acheter un fer à lisser pour maman. Et où trouve-t-on tous ces cadeaux? Chez Paul et Maîtresse. Daddy DJ, please take me to the party. Let the music play until the break of day. Paolaï, toujours meilleur. Senia Saada, groupe Colina, des mercantiles assurances avancent et deviennent Saham Assurance. 1, 2, 3. E fantatro fa en formula satria mampiasa formula madio ery zato nifiny la satria borosina amin'ny formula tiary misy vaovao mahasoa mahafinaritra zato amilay zay mividy formula roa dia mahazo borosy nify ray Maimai-pona. fianao nga ahoana ie tena maimai-pony araroty a tsy isan'andro io fa voafetra ihany le fotoana mandehana takeden'izao a hiazaka zao eny amin'ny varotra mahazatra anao makaroa amin'ny dentifrice dia mahazo ray amin'le borosy nify formula. $204 115 000 FMG ni tiriliriny Kante Plus ni sabotsy raiky amin'ny telopolo me izao. 204 115 000 FMG ni tontona tiriliriny Kante Plus io. 204 115 000 FMG ni vola be miandrenao ni sabotsy raiky amin'ny telopolo me izao. PMU vola be. Senia Saada, groupe Colina, des mercantiles assurances avancent et deviennent Saham Assurance. Ankafaliana trano tomboky lasy tomboky vavy ny tsidina ny tokantranonao amin'izao hariva izao. Asaina ampananjanjary ianao anaraka ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra Kolo TV hatramin'ny farany. Ny pejy politika evatrano no mboantsika ny fampalalam-baovao amin'ity hariva ity 7 ireo mpiasam-panjakana ambony hotendrena nandritry ny filan-kevitry ny minisitra farany ny alarobia 7 Mey farany teo raha nahatratra 7 zany nandritry ny filan-kevitry ny ministra ny aloha io. Ny azakazaka be izay ny fahendrena izay tao anatin'ny 2 herinandro
fomba fanao amin'ny tany repoblikanina mampanjaka ny fandimbiasam-pahefana zany saingy mety ho fahalemena eo amin'ny fitohizany raharaha-pitantanana amin'ny ankapobeny ny fireneny fanadihadiana hoentiny Andry Arson. 17 izay nanaovan'ny filoha Rajonary Mampianina hery fianiana nitondrana Madagasikara. Nisy ny fahatarana teo amin'ny fanendrena amin'ny Premier Ministre sy ny fananganana ny gouvernemanta izay tsy maintsy isy fiantraikany amin'ny fanatanterahana ny tetiandro anatototsany ireo programan'asa ao amin'ny fampandrosoana. Isan'izany ny fehim-potoana 90 andro farafatarana nambarana nandritra ny fampielezan-kevitra amahana ny olona androm-pampianatra framina. Voatendry ny tompona andraikitra isan-tokony ankehitriny. Manendry ireo olona hitany sy tsapany fa afaka miara-miasa aminy ahazoana vokatra faran'izay maika izy ireo. Manenjika ny fotoana sy ny fampanantenana. Tsy ho ady seza akory no atao, hitantsika tsara zany amin'ny fananganana gouvernement fa olona roa telo anie zay ny HVM ao anatin'ny gouvernement nefa ny HVM nandresy zany ny toetsainay. Ny volako efa mirotsaka noho ny faneken'ireo firenendehibe mpiara-miasa sy ny mpamatsy volana zatra iara-iasa amin'ity fitondrana lany sy tafapetraka tamin'ny fomba demokratika ity. Tokony roa sy tsisy olana intsony ny fanatanterahana ilay PGE na dia naika azy amin'ny Premier Ministre fa somary nisy ny fitandrevaka sy ny letsoka tamin'ny nandra vetana azy iny. Eo amin'ny fanendren'ireo mpiara-miasa no ilana fahaizana sy fahamelona avy amin'ny tompona andraikitra tsy ho sanatria ho sakana amin'ny fanatanterahana amin'ny programan'asany izy ireny. Tsy maintsy jerena ihany koa ny lafiny teknika sy ny traikefa ary ny fihofanana azon'izy ireny raha mifanandrify amin'ny andraikitra nendrena azy. Tokony misy foana zany ny critère de technicité amin'ireny nomination ireny, zany hoe olona tokony efa niaina tao anatin'izany fitantanana raha-mpanjakana zany nahazo fiofanana tamin'ireo sekolim-pirenena ary efa manana traikefa amina taonany maromaro amin'ny sehatra izay hiasany. Hatreto, rehefa jerena akaiky, saika ny 7,900 tompona andraikitra ny hotendrena tato ato ny vaovao. Teknisianina maro no soloina kohatra an'ireo mitana andraikitra politika. Na izany aza, ny fametrahan'ireo manam-pahaizana eo amin'ny toerana mendrika azy no azoan'ny firenena tombontsoa. Efa nalaza tamin'ny fanendrenan'ny gouvernemanta ny resaka kamakama. Ny vokatra ho azon'ny gouvernemanta mandrapahatonga amin'ny fotoam-pivoriana teny miram-pirenena amin'ny volana oktobra kosa no ahafahana mitsara ny fahombiazan'ny gouvernemanta Kolorozé na tsy. Fa tsy tosiandroany indray ny fanangana ireo vondrona parlementaire ao Tsimbazaza na Emitra ho amin'ny zoma fa 4 jona ho avy izao izany araka ny vaovao erety eny an-toerana zary tsy mahataitra ny mpanara-baovao maro intsony ny fiovaovany lahadinika sy ny amehana eo anivony ity androm-panjakana mpanao lalàna ity. Fandrifian-javatra ve nilaza vanangana groupe parlementaire ny HVM omaly na Emitra ny fananganan'izany izay tokony natao teny Tsimbazaza androany fanadihadiana. Iza no andrasana? Tsy mbola vitan-drano indray ny fananganana vondrona parlementaire ny Tsimbazaza na dia izany aza ny lahadinika ny fanarana tamin'ny farany herinandro lasa teo. Vondrona parlementaire vaovao nandrasana andrafitra ny teny miram-pirenena androany dia ny SVM araky ny fanambarana izy ireo omaly. Raha ny lalàna, ireo solombavam-boaka tsy miankina no afaka miditra amin'ny vondrona parlementaire ary rehefa tafiditra ao dia tsy tokony hovaova intsony. Ary raha misy mamadika palitao dia azo ongana. Solombavam-boaka izy ary mbola hiditra amin'ny SVM. Afaka manangana vondrona parlementaire ihany koa ve ny SVM na dia vondrona politika nijota teo ary amin'ny fifidianana azy. Antony iray lehibe araky ny loharanom-baovao na nemorana fananganana ny vondrona parlementaire ho amin'ny heriny anio dia ny ady varotra sy ny fifandresen-dahatra mafotaka eo amin'ny antoko vao niforona omaly izay tsy manana dia solombavam-boaka iray azo Tsimbazaza sy ny solombavam-boaka tsy miankina izay tsy maintsy miditra anaty vondrona parlementaire iray araky ny famera lalam-pandrenana sy ny fitsipika anatiny ny azy ireo. Nangina tsy nahitana solombavam-boaka na iray ihany koa teny Tsimbazaza nandritra ity tontolo andro ity na dia voasoratra ao amin'ny solaitra be aza fa tokony hivory marany io nanomboka tamin'ny folora amin'ny Braomaharitra. Inona marina no tiana tao amin'ity androm-panjakana mpanao lalàna ity? Na inona lazaina na inona mbara dia tsy azo lavina fa misy raha ao matoa misy ny fanapahan-kevitra tampoka tamin'ny ora farana ny morana ny fananganana ny vondrona parlementaire. Andrafitra sisa tsy tafatsangana ao amin'ny teny miram-pirenena ity. Androany zoma fa 30 volana me no tokony fipetra farany ametrahana ndray groupe parlementaire ety anivony teny miram-pirenena. Hatramin'izao anefa dia mbola tsy fantatra marina hoe inona ny zavatra mitranga fa raha ny heno dia hoe tohana Emitra indray amin'ny fahenina ny volana jona ny fandraisana izany groupe parlementaire izay hatsangana ety anivony anteny miram-pirenena izay. Nanatona ny tompona andraikitra rehetra tety anivony anteny mera ny mpanao gazety io maraina io sy ity atoandro tontolo ity dia tsy nahazo valiny fa navezivezy ary nolazaina fa dia mbola tsy afaka mamaly ny mpanao gazety ny tompona andraikitra rehetra mikasika izay hoe firy aloha hatreto nefa nametraka ny antota taratasy amin'izay io magroupe parlementaire azy inona ny antonay fanemorana ho amin'ny 4 volana jona.
Ny fijoroany antoko HVM nisongadina izany omaly nahitana taratra ny vodikevitry ny filoham-pirenena ny lahateny samihafa ny fandimbiasa sy ny somary nampimenimeny ireo nasaina kosa ny toromarika nomeny ireo mpandamina sy mpandrindra ny vahiny nasaina sy ny tsy fahatombanina tamin'izany. Tetsakilan'izay omaly vao fantatra fa HVM ny praiminisitra Kolo Roger Fanatedina. Antoko goavana an'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina no natolotra omaly, nandrasana ho tena raitra arak'izany ny fikarakarana rehetra. Fotoan-dehibe entina hanehoana ny fahamatorany antoko ny fotoana voalohany isehoana vahoaka tahaka ireny. Raha ny fikarakarana nefa betsaka no menimenina omaly. Eo aloha ireo tsy nahazo fanasana tonga tany aminy na dia lehibe na toko politika aza. Eo ihany koa ireo nampahafantarina fa asaina nefa notenenina mba haka ny fanasana azy teny Ambohitsirotra. Fa isan'ny nampimenimenina ny ankamaroan'ny vahiny fa indrindra ireo solombavambahoaka ny Madagasikara ny hoe nahazo fanasana mazava izy ireo saingy tsy nomena seza hipetrahana nandritra ny ora roa sasany ny fandimbiasany fampisehoana. Toy ny avao amin'ny Akolafy Ravalomanana ohatra, tonga nanome voninahitra ny fanasana nomena azy fa saingy noho ny tsy fahampian'ny toerana dia nody rehefa ny andriandry teo. Ka efa feno ilay toerana, tsisy toerana tsony dia fahalalam-pomba ny tonga zany fa tsy mety amiko koa ilay mijorojoro dia aleoko mametso-drano fotsiny dia mandeha. Efa nitranga ity olana ity tamin'ny lanonam-pianianan'ny filoha Rajaonarimampianina Hery teny Mahamasina ny 25 ny volana Janoary lasa teo. Rehefa ny fampitadiavana ny sezan'ny kandida filoham-pirenena tonga teo amin'ny larana faharoa ny faninana taminy. Teo amin'ny votoatiny indray, isan'ny nanaitra sy nampametra-panontaniana ny maro ihany koa nahita ny praiminisitra lehiben'ny governemanta sy ireo minisitra maro tonga nanatrika ity lanonana ity. Mazava zany izao fa HVM ny praiminisitra izay voatendry ho mpanolotsaina manokany ny HVM. Raha nahalala azy ho HVM ve ireo vondrona politika nitambatra ho maro anisa teny amin'ny antenimieram-pirenena, mety ho nanolotra ny anarany ho tendrena praiminisitra. 3 amin'ireo minisitra ankehitriny ihany koa no HVM. Anisan'izany ministry ny foto-drafitrasa sy ny fampitaovana ary ny fanajariana ny tany, izay latsatra ny maso rehefa nandrefa voatendry hitondra ny antoko. Ministry ny fanabeazam-pirenena ary ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena. Tsy nampozina ihany koa no nahita ny sekretera jeneraly Rabarinjaka Henri naneho ny talentany tamin'ny alalan'ny hira. Rehefa vita ny lahatenin'ny fanesy sy ny fanolorana ireo mpikambana dia niroso tamin'ny fiaraha-miala etaetany rehetra. Ny solotenan'ny filoham-pirenena malagasy teto ny vadiny, Voangy Rajaonarimampianina izay nifanotofana ihany koa ny fiarabana azy nahazo atoko vaovao. Araka ny efa narahinao teo totosa omaly tetsy amin'ny Carleton nanosy ny lanonana metrana ao antoko politika ny vondrona HVM Hery vaovao any Madagasikara. Ny faha 20 Mey farany teo no efa voapetraka teny amin'ny ministeran'ny atitany ireo antoan-taratasy rehetra momba ny fananganana ity antoko politika ny fitondrana ity. 20 no isan'ny mpikambana ao amin'ny bureau national ity antoko politika vaovao ity ka ny 3 amin'izy ireo dia vehivavy. Tsy afa-niala tamin'ny nataon'ireo filoham-pirenena ny fandimby teto Madagasikara ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Lany filoham-pirenena vao nanangana antoko. Io no nataon'ny Amiraly Ratsiraka, Zafy Albert, Marc Ravalomanana ary Andry Rajoelina. Mipetraka aloha ny filoha vao mijoro ny antoko politika anohana azy, izany hoe olombelona aloha vao foto-kevitra. Misokatra ho an'ny rehetra ny antoko politika Hery vaovaon'ny Madagasikara, izany hoe tsy afa-miala amin'ny zava-nisy hatramin'izay ihany koa. Isy ny mpanao politika efa Arema, niofo UNDD, niova loko ho TIM, dia lasa TGV izay niova anarana ho Mapara. Ary azo antoka fa anatevina ny HVM indray ankehitriny satria io ny atoko ny mpitondra. Olona 12 no mandrafitra ny bureau national n'ity atoko ity izay ahitana ny praiminisitra Kolo Roger sy ny ministra maromaro ankehitriny. Ny ministra misahana ny fanajariana ny tany sy ny fampitaovana ary ny foto-drafitrasa no folohan'ny antoko. Olo-manakaja maro ny tonga nanatrika ity lanonam-pametrahana amin'ny fomba ofisialy ny vondrona Hery vaovaon'ny Madagasikara ho antoko politika ity. Araka ny zava-nisy omaly teny amin'ny Carleton, maro ny solombavambahoaka ny Madagasikara tahaka ny avao amin'ny Akolafy Ravalomanana ohatra no tsy nahazo seza na dia voasa aza. Raha toa ka fianakaviana sy ireo olona akaiky ny mpanao politika akaiky ny filoham-pirenena no nahazo avaram-patana araka ny fanazavan'ireo solombavambahoaka tonga teny izay voatery nody. Tonga nanome voninahitra izany lanonana izany raha matoa vadin'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina Voangy.
Ivadika eo amin'ny pejy toekarena kosa indray isika tsy maintsy hiditra amin'ny fampiarana ny vidiny tena izy amin'ny solika isika eto Madagasikara ary tsy ho ela ny fanatanterahana izany. Ny fanafoanana ny famatsiam-bola ataon'ny fanjakana amin'ireo mpandrarahany solika amin'ny tena isany tsy maintsy hiarana io vidiny tena izy io. Mety afaka hampihenana ny vidiny solika kosa nefa ny fanalana na fanafoanana ny aba alain'ny fanjakana amin'ny fampidirana solika eto Madagasikara raha ny hevitry ny mpahay toekarena iray izay nanontanianay androany fanatediny. Akoatra ny vidin'ny barila amin'ny solika nafaran'izany any ivelany, isan'ny voakajy ao anatin'ny vidin'ny solika ividianan'ny mpanjifa izany, eny amin'ny tompom-panjara solika ihany koa ny saran'ny fitsinjarana ny solika sy ireo aba aloha amin'ny fanjakana. Misy amin'izy ireo no efa voafaritra amin'ny alalan'ny arete ministeriel, ka isan'izany ny saram-pitsinjarana $700 isaky ny metatra toratelo, ka ny $20 no atokana ho an'ny tompom-panjara solika. Eo ihany koa ny saram-pitaterana izay $340 isaky ny litatra raha ho an'ny alavirana latsaky ny 540 kilometatra. Ankoatr'ireo misy ny abaloha ho an'ny solika izay mahatratra $20 isaky ny litatra, $2 isaky ny litatra ho an'ny tahirim-bola natokana ho an'ny tontolo iainana, eo anelanelany ny $720 ka hatramin'ny $820 isaky ny litatra ho an'ny fer na ny tahirim-bola ikojakojana ny lalana. Misy ihany koa nefa ny aba izay miova arakaraky ny vidin'ny solika alain'ny fanjakana. Amin'ireo taxe ireo zany misy koa ny variable. Miakatra ny vidin'entana dia miakatra ny taxe. Ohatra raha TVA no resahana 20% TVA, raha miakatra zany ny vidin'entana dia miakatra ny TVA, ny montant le TVA. Fa misy ireo taxe fixe, ohatra ny hoe raisiko ohatra ny hoe fonds ny environnement, ny OMS, ny fer, izay matanjatanjaka ihany ny avesatra izy ireo anatin'ny vidin'entana, kanefa koa misy antony ireo satria ahoana moa ny hanamboarantsika lalana raha tsy misy ny taxe ny fer. Toy ireo entana ilaina ka hanafoanana ny aba alain'ny fanjakana, anisan'ny mety hampidina ny vidin'ny solika raha toa ka tsy maintsy hampiantra ny vidiny tena izy isika, ny fanafoanana ny aba mifanaraka amin'ny fampidirana solika eto Madagasikara raha ny hevitry ny mpahay toekarena iray nanontanianay. Tiana ho tazomina raha ny hevitro manokana ao tiana ho tazomina ny vidin'le entana dia tsara angamba raha ampidinina ny taxe. Ary rehefa ampidinina indray nefa ny taxe dia inona ny anaovana zavatra? Ho anahy lôzika ny toyany. Raha tena tokony ho tonga aminay fampidinana taxe tsika dia tokony tonga koa zany amin'ny fampidinana ny train de vie amin'ny fanjakana. Satria zavatra mifampitohy daholo ireo rehetrarehetra ireo. Afaka miditra amin'izany ve tsika sa tsy afaka miditra amin'izany? Ny mpitondra angamba ny tena afaka mamaly an'izay. Raha ny fantatra ho an'ny lasantsy $300 isaky ny litatra ny fiakarana mety isy, izany hoe raha $703 zany teo aloha dia hiakatra $707 ny gazoil kosa indray dia hiakatra ho $703 ny litatra, izany hoe fiakarana eo amin'ny $500 raha toa ka $703 ny litatra amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny pejy ny fitaterana kosa indray misy sahena amin'ny 30 ireo fiara fitaterana ho avy amin'ny andiany voalohany ny fanafarana roa volana aorian'ny komanda alefan'ny CTU raha ely indrindra ny fahatongavan'izy ireo eto Madagasikara raha nambara ny orinasa mpanafatra. Aritra 7 taona ny fandoavana ny vidin'ireo fiara ireo, mbola hifanarahana kosa ny vola alohan'ireo mpitatitra isam-bolana raha nambara ny filohan'ny UCTU androany fanatedina. Efa tonga eto Madagasikara ny satonan'ilay fiara fitaterana nafarana tany Chine. Misy 20 ny sezany ary ahitana lalatsara azo itsangana ny mpandeha. Olona miisa 70 ny zakan'ilay fiara amin'ny akapobeany miampy an'ireo mitsangana. Zotra vaovao no hiasany reto fiara ireto, miandry ny fahazahon-dalana avy amin'ny kaominina Antananarivo renivohitra ny famaritana an'izany raha nambara ny filohan'ny CTU androany. Trano sisy aloha raha resaka ny isan'ny ho tonga. Kanefa ny candidature zao dia efa mihoatra ilay salatsara amin'ny 45-46 andray koa zany ny candidature amin'ilay olona intéressé amin'ilay izy. Ka io moa zany mbola hiaraka andinitra izay sy ny bailleur de fonds, ny banque, mbola noteria ny candidat hoe izy ny tena prioritaire zany amin'izay fotoan'izay. Tafiditra ao anatin'ny fikajiana ny fiara ny tsy fanaovana taingim-be raha nambara ny orinasa mpanafatra ireo fiara fitaterana ireo. Miantoka ny fisian'ny kojakojan'ny fiara ihany koa ity orinasa ity sy ny fanaraha-maso ireo fiara ireo. Farafahatsiny zany ny bus anankiray tsy maintsy hitanay indroa anatin'ny taona farafahakeliny. Ny antony dia tsotra ihany ny fifanarahana tao zany dia mba ahafahana mitazona ny kalitaon'ireo fiara eo mandritra ny fotoana faran'izay ely indrindra. Ka misy fanaraha-maso
izay tsy maintsy hatrehana mivantana. Mampiditra hatrany amin'ny 9 isan'andro eo ny taxi be iray sprinter amin'ny akapobeany raha nambara ny lehibeany kooperativa iray. Miala amin'izay vola izay ny fandaniana rehetra. Miankina amin'ny vola alohan'ireo mpitatitra isam-bolana andoavana ny vidin'ilay fiara fitaterana arak'izany ny fanapa-keviny. Eo manko zao ny ilay izy ohatrany izay tonga tiana zao mijery. Ny lalana moa zany zao mbola manao ny étude tena exact ny CTU. Miankana amin'izay zany aloha fa mijery aloha zany zay nge tsy tonga dia roboka tsy maintsy mitsofoka mbola hita eo tsy maintsy mbola mijery manontany tsara aloha. Ny sationany amin'ny fiara fitaterana iasa eto Andrenivohitra ihany no mbola nafarana. Eo amin'ny 2 volana aorian'ny komandy alefa ny CTU raha ela indrindra no tonga eto Madagasikara ireo fiara misa 470. Tsy nampahafantarina ny mpanao gazety ihany koa ny vidin'ity fiara ity. Anao ahoana ny hevitra ny tompon'ny taxi be? Ny anoloana ny taxi be efa ratsy sy mahatonga loza matetika teto amintsika no entany amboalohany fa anafarana fiara vaovao. Eo amin'ny trangam-piarahamonina kosa indray ny trangana lozam-pifamoivoizana indray ny lalam-pirenena faharoa io maraina io tokony ho tamin'ny fitorasy sasany. Fiara mampitohana ny Manjakandriana sy ny renivohitra no tapaka hisatra teo amin'ny fiolanan'ny Kianjo ny Fanehitra tamin'ny fiara fitateram-bahoaka mampitohana Antananarivo sy Ambohimangakely. Ity fiara ity tsy nisy ny ananafohy saingy maro no naratra noho ny hamafin'ny fifandonana avy hatrany dia nentina tany amin'ny hopitaly andray fitsaboana ireo maratra ireo. Ny fahasimban'ny fiara no betsaka toerana fitrangan'ny lozam-pifamoivoizana matetika ity toerana eto Kianja ity izay sy ny fiodinana miaro fiakarana ka mampitombo ny loza vao tsy ela akory izay nisy camion lehibe nandona andrin-jiro teo amin'ny toerana io hisaorana ny olon-tsotra iray tsara sitrapo nanome iny sary iny. Eo amin'ny pejy fampianarana kosa indray andro voalohany nandraisan'ny tale jeneraly vaovao ny Académie nationale des sports na ny ANS ny toerany androany nantanteraka hetsika fitakiana ny cité indray ny mpianatry ny école normale supérieure na ny ENS Ampefloha nahatradiny 3 ny hetsika izay nanakorotana ny manodidina samy milaza ho tompon'ny trano na ny ENS na ny ANS fanadidina. Ny famahana ny olan'ny tranon'ny mpianatra avy hatrany no asa voalohany miandry ny tale jeneraly vaovaon'ny ANS izay nandray ny asa ny androany. Taorian'ny Jeux des Îles tamin'ny taona 7 nambaran'ireto mpianatra ireto fa nanomboka nitakian'ny ENS ny fananany. Pindrana ihany ny ANS noho ny filan'izy ireo ny trano nandritry ny lalao ara-panatanjahantena iny. Tsy niverina ho fananan'ny ENS intsony anefa ny trano taorian'izay. Tsy izay mpianatra nanomboka azy fa ny mpitondra ao aminay. Efa nakany amin'ny ANS izy ny responsable ny ANS. Efa nakany ny responsable sport izy zany hoe ministère du sport fa tsy nahazo valiny. Efa noentina conseil des ministres ny affaire fa tsy nahazo valiny. Any amin'ny primature efa misy dossier tsy nahazo valiny. Ary efa ionina mihitsy ary fa efa niakatra tany amin'ny président ny asa te izy fa ny ANS foana nomena tombony ka mino zay fa feony gamba kapoaka. Miombon-kevitra amin'ireo mpianatra ireo ihany koa ny tompona andraikitra ao amin'ny ENS noho ny filan'izy ireo ny trano amin'ny fampandehanana ny fampianarana. Riana roa ny voakasika izao fitakiana izao ka trano atonina mpianatra 900 ny riana iray ary birao ny riana iray. Dia amin'izao fotoana izao moa miditra amin'ilay système LMD zany ny ENS tsy ampy mihitsy na fitaovana, tsy ampy na ny trano ipetrahana na birao ninninina. Dia ireo mpianatra ireo zany nitaky an'izay tamin'ny mpitiavana sy tamin'ny mpahendrena tamin'ny zareo tompona andraikitra ao amin'ny ANS ao. Dia ohatrany hoe vavaratsy angamba ohatr' izany nataony zareo an'ilay mpianatra. Dia hitanao moa mpianatra amin'ny matanora sy ny safoaka. Niteny izy zany tamin'ny tompona andraikitra hoe izay mba hanao sitinina hampahalala amin'ny tompona andraikitra amin'ny hainao manjery fa io trano ANS io tokony mba haverina aminy. Ankilany tsy nanaiky alaina sara ny tale jeneraly vaovao saingy nanambara tamin'ny mpanao gazety teny an-toerana fa azy ireo ny tranon'ny mpianatra. Misy récupération politique avy tsy fantatra fa tay ty nitakin-jareo zany hoe akany anato zay zavatra efa nilamina trano zay satria anay ny sadoro ty fa tsy hoe tokony ho cité tsy marina zay zay aloha zay anana satria mbola eo amin'ny tompona andraikitra administrative zay satria ty resaka ambany be loatra zao dia tsy mbola manana olazaina aloha zany fa hitanay ny responsable satria tsy maintsy au niveau ana ministre sy ministre na ICC zay na farafamety hoe directeur ny ENS sy ny ataon'ny ANS. Nanomboka tamin'ny 2010 maraina ny hetsika nataon'ireo mpianatra ka tsy nifarana raha tsy tamin'ny 2 ora folakandro horakoraka sy fanakanan-dalana nataon'izy ireo tamin'izany. Ny fandaminan'ny tompona andraikitra no nampiverina ny zava-misy tamin'ny laonina.
Vaovao momba ny aditany araka ny efa nentina teto amin'ny Cool TV sy ny Cool FM. Vaovao nisy mpirofatrano no entina mitsikina dia teo azany ny fanesorana fanosorapotaka sy ny tombatombana ary ny vinavina samihafa ampitay ny fampahalalam-baovao sasany teto andrenivohitra momba ireo aditany isan-karazany ka nezahina ny nanondroana tompona ndraiky mpanjakana teo aloha ho tompon'antoka tamin'izany indrindra ny tety soavim-bahoaka nandiso ireny fampahalalam-baovao samihafa ireny ny fanazavana noentin'ny ministra Rivo Rakotovao ny alarobia farany teo fanampanazavana. Izy indreo fikambanana mijoro mpiaro ny zon'olombelona samihafa ny tsirariny amin'ny fanalana ireo mponina amin'ny tany izay fantatra fa namidy tamin'ny orinasa lehibe iray ka isan'izany teny amin'ny faritra soavim-bahoaka izay voalaza fa ny orinasa Filatex. Niteraka disadisa sy fifampikasihan-tanana izany ary nifandrohitany mpanao politika maro. Niditra antsehatra any amin'ny hainao manjery ireo mpanao politika isan-karazany naneho hevitra momba izany. Voaporofo indray izao fa tsy tamin'ny taona 2010, 2012 na 2012 no nazahoan'ny Filatex andreo tany ireo. Ny ankadimbahoaka efa nataonay ao aminay adolo ny taratasy ny tena marina dia tany efa tany amin'ny 2020 io lasa ny atao hoe orinasa Filatex. Io dia tany vidiny tamin'ny olona tao amin'ny faritra io privé maromaro mividanany an'io. Tsy tany mpanjakana io akory ny vidanany azy tany aloha tany me tany mpanjakana fa ny fomba mifampvarotana dia avy amina privé olon-tsotra maromaro mivarotra ny tany tamin'ny orinasa io. Tsisy mahadiso azy zany na mivarotra na mividy. Zay ny alamina fa tsy le resaka politika fotsiny akory satria misy mivoy politika le izy mitsinjony maha olona ekena fa tsy mampirisika ny olona tsy ara-dalàna akory. Zay dia tsy eken'ny fanjakana mijoro amin'izao fotoana izao zay fa milaza fa dia manangana fanjakana tan-dalànantsika ka ny rehetrarehetra dia ambany lalàna daholo fa ny fanjakana kosa dia eo hitsinjo ny vahoaka eto aminy fa tsy azo sosiana ohatr'izany ny vahoaka ary tsy azo ampilanandalitra koa nefa vahoaka ilazana fa manana marina izy nefa manana fadisoana izy. Araka izany, tsy tamin'ny fotoana ny tetezamita fa tamin'ny taona 2017 no nazahoan'ny Filatex ny tany teto soavim-bahoaka. Tamin'ny fiandohan'ny Repoblika fahatelo no nipoiran'izany tamin'ny fotoan'andro nitondrany ny filoha Zafy Albert. Ratsehivina, nisy ny hainao manjery izay nanondro tamin'ny alalan'ny feo sy ny sary ny tompona ndraiky mpanjakana teo aloha ho isan'ny tompo-marika tamin'izany ary dia ny tompo-teny fatratra. Fa rehefa zavamisy dia zavamisy. No hamarin'ny minisitry mpanjakana tamin'ny fanazavana iny anefa fa ny tena zavamisy marina dia ny hoe tamin'ny taona 2017 no efa azon'ny Filatex io tany tena soavim-bahoaka io. Ny 2019 ny asa vaventy amin'ny asa mpanjakana eto Madagasikara no vita ny orinasa madinika malagasy ary tokony omena azy ireo araka ny nambaran'ny Federasion'ny orinasa madinika eo amin'ny sehatry ny asa vaventy io arivo io. Angatahin'ireo orinasa mpikambana mahery ny 700 manerana ny nosy ny hijerena azy ireo manokana na amin'ny fanomezana ny asa zany na amin'ny famatsim-bola avy amin'ny banky fanadihadiana. Fananganana trano, lalana, fotodrafitrasa maro araka nazavan'ny sekretera jeneralny Federasion'ny orinasa madinika eo amin'ny sehatry ny asa vaventy. Ny orinasa vahiny goavana matetika mahazo ireo asa mpanjakana eto Madagasikara. Everin'izy ireo horariny raha toka mahazo ny ampahany betsaka amin'ireo asa mpanjakana izy ireo. Ananantsika raha teo ny fahaiza-manao sy ny teknisianina. Mananga mavetatra amin'ny fitondrana mpanjakana mahefy zahay mba hijery akaika ary anasokajy ny asa izay tokony mena ny mpandraraha malagasy satria ny akamaroany ny asa lehibe range lasa ny entreprise gasy foana manao tanteraka an'ireny asa ireny. Zany nge ny zavatra misy eto mahatonga anay hoe andao hojerena manokana ny PME BTP. Tsy ny fitsinjarana ny asa ihany no olana sedrain'ireo mpisehatra amin'ny fandraharahana madinika eo amin'ny asa vaventy izay. Olana ho azy ireo ihany koa ny famatsim-bola, anton'izany ny fahasarotan'ny findramam-bola amin'ny banky. Teknisianitsika manana ny capital angamana no asiko teny izay sady anaovako antsoavo eto ho an'ny banque primaire zany mba tokony hanoana ny PME izy mba ahafahanay mifaninana aminy na dia ataoko hoe ligne de crédit fotsiny na dia ataoko hoe ty mety hoe manelingelina kely fa caution de soumission nge ndraindray dia efa victime na hoe handicapé amin'izany zavatra toy ireny. Efa mahafantatry olana sedrain'ny mpandraharaha amin'ny sehatry ny asa vaventy io ny ministry ny asa vaventy. Nandritra ny fitsidiany ny asa fanamboaran-dalana tetsy amin'ny 720 hektara izay nataon'ny alarobia lasa teo dia nanambara ny tenany fa hojerena manokana ny fitsinjarana amin'ny fomba entitra ny asa mpanjakana ahafahan'ny orinasa madinika mivelatra ihany koa. Tonga amin'ny fotoana ahafahantsika manome ataontsika hoe alalana ho an'ny rehetra mba hiady izy azahoan'ny marché na lalany appel d'offre ny fonds d'entretien routier
zay ambara amintsika eo fa mois de juillet tokony manomboka izy dia ny orinasa madinika rehetra zany voakasika daholo fa tsy hoe le orinasa ngeza ihany. Isandreo andray anjara amin'ny andron'ny BTP isokatra manomboka ny alatsinainy izao etsy amin'ny Carlton anosy ny federasion'ny orinasa madinika eo amin'ny sehatry ny asa vaventy orinasa 500 izy ireo no mikambana ao anatin'ity federasionna ity. Ivadika pejy avatanteraka kosa indray isika mahery ny 500 ny antoko-pivavahana eto Madagasikara ankehitriny saingy 19 kosa no voasoratra ara-dalàna araka ny antotanisa avy etsy amin'ny ministera ny atitany izany hoe ampahany betsaka amin'ireo fikambanana ara-pivavahana mijoro etsy sy eroa no tsy misoratra ara-panjakana tranga iray isanalaza tamin'ity herinandro ity ny zavan'iseho tany Moramanga voalaza fa tsy navelan'ny lehilahy iray milaza tena ho apôstôlina natona toeram-pitsaboana ny zazavavy kely iray ka namony ainy fanadina hoentiny Zora Kotindrina. Maniry toy ny anana, io no azo ilazana ny fiforonan'ny karazana atoko-pinoana eto Madagasikara. Laika ny firenena raha ny voafaritry ny lalam-pandrenana, izany hoe malalaka ny rehetra amin'ny fiforonam-pinoana. Ny ray soronjato amin'ireo 10 voasoratra eny anivon'ny ministeran'ny atitany dia fikambanana ara-pivavahana na irony antsoiny maro hoe sekta irony avokoa, izany hoe 7 ireo fiangonana lehibe. Mbola mitovitovy isa amin'ireo ihany koa anefa ary azo antoka fa maro noho ireo vao isa ireo izay vao niforona tato anatin'ny taona vitsimonja. Izany hoe mety manodidina ny 700 any ho any izany ny isan'ireo ankehitriny. Misy ny lalàna mifehy azy ireny. Fa izahay eto anivon'ny ministeran'ny atitany dia sara milaza fa dia mbola misy betsaka ambonin'ireo isa nomena teo ireo ireo fiangonana. Izany hoe fikambanana ara-pivavahana ny tena marina mijoro etseroa kanefa tsy mametraka ny antotantaratasy ara-dalàna akory aty amin'ny ministeran'ny atitany. Sarotra araka izany ny fanaraha-maso azy ireny. Isan'ny vaovao nalaza tao anatin'ny tranokala sy ny tambazotra-pifandraisana vao herinandro izao ny tranga iray tany Moramanga tany. Zazavavy kely iray taona no namony ainy rehefa noraran'ny olona iray mitonona ny teny no apôstôly. Ity farany no nandresy lahatra ny rain'ilay zaza fa tsy tokony ho entina any amin'ny mpitsabo ary tokony hifady hanina ilay zaza rehefa narary fa entina mbavaka. Resy lahatra ilay raim-pianakaviana ka dia rano fotsiny ihany no nomena ilay zaza. Ankehitriny na ireo mpitandro filaminana aza sahira na amin'ny fepetra tokony ho raisina manoloana ny zava-mitranga toy ireny. Raha jerena maimaika ilay hoe olona marary mafy eo anoloanao dia tsy entinao any amin'ny dokotera dia azo lazaina hoe fahadisoana zany satria namany mijery olona mijery fotsiny olona tandondomondozana iaran-dosa zay voararany lalàna ny mijery fotsiny olona iaran-dosa kanefa le olona marary mafy eo anoloanao dia hoe jerenao fotsiny. Raha jerevana amin'ny lafiny ray indray nefany tsy mijery fotsiny izy ka raha fivavahana rehetra ny tsabo azy dia rehefa dinena amin'ny lafiny ray dia tsy nitazapotsiny an'ilay olona narary izy fa nanao fitsaboana tamin'ny alalany fivavahana. Mahavita manasitrana, manao fahagagana, mitsangana amin'ny maty, mampitombo harena sy ny sisa. Maro samihafa ny fototra hijoron'ny karazam-piangonana. Miankina amin'ny tsirairay ny fandraisana azy ireny na tsy. Ny azo antoka, maro no milaza azy ireny ho paikady hitadiavam-bola sy bizina. Maro ihany koa anefa ndresy lahatra ka manaraka azy ireny. Favoaram-panatanjahantena kosa indray efa ny Kampala ny vohitry Uganda ny ekipa-pirenena malagasy eo amin'ny taranja baolina kitra izay hiatrika ny lalao miverina amin'ny kirana Uganda ao amin'ny kianja ao amin'ny stadio amin'ny Kampala. Hiezaka hatramo izy ireo ny ampiditra baolina amin'ny tanolona ny Baria ary hiaro tena ihany koa amin'ny tombonisy efa azontsika ronoray tany Mahajanga tapabolana lasa fanadidina. Omaly tamin'ny iray ora no nanainga teto tanindrazana ny delegasiona malagasy eo amin'ny taranja baolina kitra izay ahitana mpilalao 12 mirahalahy. Amin'ny efatrora eto Madagasikara no anombohan'ny fiaonan'ny Kainona Okada sy ny Baria de Madagasikara Pitso Asabotsy. Tafiditra amin'ny lalao famerenana ny fanitsanana amin'ny kanina 2015 Savaranando izany. Ao amin'ny kianjan'ny Nabola Stadium Kapala no anatanterahana azy. Efa nanatombo tamin'ny isa ronoray isika tamin'ny lalao mandroso izay natao tany Mahajanga tapabolana lasa izay. Azo lazaina fa usarotra sy mafy ny miandry ny Baria amin'izao fotoana izao ary efa miomana fatratra amin'ny ity lalao miverina ity ry zareo mpampiatrano toy ny fanatevenana ny ekipany amin'ny fiantsona ireo matianina milalao any ivelany. Tsy tazapotsiny izany nefa ny teknisianina sy ny mpanazatra ny Baria de Madagasikara izay tsy atoro ny fiatrehana ny lalao iraisam-pirenena toy itony. Tsy hijanona hiaro tena intsony koa ny Baria fa tsy maintsy apiditra baolina any ora Jonar Samba Frank mpanazatra ity ekipam-pirenena ity. Ny alady izao izy ireo no itodo eto an-tanindrazana ny delegasiona malagasy
fahatenena sinoana fa hitondra vokatra tsara ahafahantsika ihany koa miditra amin'ny dingana manaraka eo ny fanitsanana ho an'ny baolina kitra izany. Tony mahazatra dia maresaka avy any ivelany hoe tsika mamarina ny fampahalalam-baovao amin'ny tianio ity na dia tsy mbola mahazatra loatra tsika malagasy aza fanatanjahantena manana ny lazany ny surf maneran-tany tonga hatrany amin'ny fitetezana. Izao tontolo izao hitadiavana ny onja matanjaka sy avo indrindra ireo mantianina amin'ity taranja ity fanamby nataon'ny teratany amerikanina iray izay voarakitra anatin'ny bokin'ny Guinness 4.4. Toerana isan'ny malaza maneran-tany amin'ny fanaovana surf ity. Pororoka, toerana amin'ny renirano Amazon ao Brésil, izay fandehanandreo matianina amin'ny fanatanjahantena maherisetra ambony rano. Rehefa miakatra ny ranomasina, miakatra hatrany amin'ny 4 metatra ny onjan'ity rano ity. Antony ny safidiany Robinesh, teratany Amerikanina matianina amin'ny windsurf. Miisa 420 ny amboara efa nondrobahany tamin'ny fiadiana ny tompon-daka maneran-tany amin'ity taranja ity. Na dia efa mananika ny faha 120 taona ny azan'ny lehilahy, tsy manakana azy sy ametraka ny fanamby idirana ao anatin'ny bokin'ny Guinness eo amin'ity fialamboliny ity izany. Tao anatin'ny 7 minitra monja no nitetezany onjan-drano teo amin'ny halavirana 3 kilometatra. Ity ny onjan-drano lava indrindra vita tao anatin'ny fotoana fohy voarakitra ao anatin'ny bokin'ny Guinness. Ity renirano ity izay isan'ny manana ny onja mahery ao anatin'ny alan'ny Amazonia no izy mahatapaka hazo mahatratratra ny amin'ny 10 metatra. Ankoatr'izay, sakana ihany koa ny bibilava sy ny voay hita ao anatin'ity renirano ity. Tsy sakana ho azy nefa izany fa fanamby, lesona azo ianarana no nataon'ity teratany Amerikanina ity. Tsy ny taona no sakana tsy ahavitana izay nirina, be ny sakana tsy atongavana amin'izay tanjona tiana hotratrarina, nefa ireny rehetra ireny dia afaka atao hainga, anampy sy anosika ho tonga hatramin'ny farany. Ny fandaharana almanaka sy tanànatsika no arahinao rin'izao fampahalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy izao. Amin'ny valora sasany kosa azadiny manaraka ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Mifarana hatreo ihany koa ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy. Metraka ny veloma ho amin'ny rahampitso indray veloma tompoko.